Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Tonga mpihavana. Nosoratan'i Vetso Ny Voary. Hovelomin'i Rakoto, Sinez, Bruno, miaraka amin'i Anjariliva sy Oly. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa. Vovoana alika rangahy ty ny anao a, tsy hery fa tahotra. A? He, zany e, averiko ao amin'ny nono ray mandeha. Misy volana aloako tao amin'ny tambajotra mikasika an'ity rano ity. Dia fantatro izany e. Ka noho izany manam-pahefana hahazo ny anjara ranoko eto aho. Ary aza manao bingo manao matso rangahy ty ka misalovana ny anjaran'ny hafa. Ny mahasoandra aza mba mahalala mody rehefa tapitra ny anjara hazavana naposana an'ny olombelona. Avy eo dia misolo toerana azy ny alina. Indrindra fa tsika olombelona. Izao no ataoko anao a. Inona e? Ny fitiavan-tena rangahy ty tsy mitondra mankaiza fa mampifitretaka eo amorom-patana a! Fantatro izany rangahy ty a! Mba manaova tahaka an'io rantsambatanao io e, ka ny soroka miara-milanja, ny tongotra miara-magninja. Dia adala ianao Rainibango. Adala ahoana rangahy ty a? Tena adala ianao e! Maninona e? Aza dia manao mpiasa be vodin'anatra rangahy ty ka eny an-tsena avy no manao ombay lalana a! He! Ny tany mena rangahy ty tsy mirehatra, azonao? Aza tatahanao aho io fefilohako io a! Raha tianao tsy ho rava ny fihavanantsika, mampitandrina anao aho a! Ty mantsy tsy mba mampihavana rangah ty a! Zay de lazaiko anao. Apetrao ty angaha ty fa aza de manao sangy mahery loatra an'zao anao a! Akoholahy miady amam-pasika, tsika roalahy ka samy miaro ny masony tsy ho ditsoka rangah ty a! Eny e! Za tsy mba mena mivadika ohatry ny andro ririnina izany fa rehefa fanapahan-kevitro ny ahy de fanapahan-kevitro! Ary mialà ianao rangah ty fa tsy misy esako a! He he! Mafy loha zany ianao rangah ty a! Tena mafy loha ianao a! Raha mitsangako hidiny ianao a! Za kosa mitsivalako fefiny. Samy zanak'omby tsika ka tsy misy ampianarin-tomany rangahy ty a! He! Ô ry ingahy Rainibango a! Inona rabe tokotany a? Ho tombohako amin'ny angady le rangahy ty fa de miseho mazan-doha a! Efa mamefy ny sandriko tsy henjana aminao mihitsy aho. Ianao mihitsy izao no tena mafy loha de alefako ty. Korasy akoho kely a rangahy ty ka ho vonoinao amin'ny mora foana. Ny an'lah le ty vao mitsiry ny ahy efa vaky ravina. Iny ary tatazo e! Kay! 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 Aiza e? Fomban'ny akora masira ity no mamely tapoka. Adiny kanosy izany ray bango a. Mbola aiza e? Tena mandeva be ny tongotro. Aiza ianao Ravelo a? Aiza ianao fa maratra be ny ahy e? I Ragasy nambany tsena le ty kazevo mangina. Eh, ka mandehana mody mitsabo tena e. Avelao zay haka ny anjara ranonay. Zao zany le hoe raha tsy misy rà mandriaka tsy misy vahaolana raprezy a. Kay marina. Eh, de tatao eo ny fefilohako raha zay no amonoanareo olona e. Ataovy ritra mihitsy ny tanimbarianay. Ah. Anareo nge sarotra ifampiresahana e. Kay marina. Rehefa tsy vitan'ny ady hevitra ambony latabatra tsony izy ity a, de esoina amin'ny rà mandriaka. Ah, mandehana mody rangahy ty fa nareo angaha tsy marary a? Raha maty eo ange nareo ka iza indray no hizara rano an'ny tantsaha e? Zany mba vavan'le rainibango ty. Ny fahanginana rangahy ty tsy midika faharesena. Lohalika solaferana ka zay mandefitra no mandina e. Shh. Vonjeo aho Ravelo fa Maratra be nge ny tongotro ato e! Kay marina, haingana ianao e! Ah! Ohatray. Tena maratra. Fa ino ty ratra be amin'ny tongotrao ty Rabe a? Fa hoe maratra ko inona indray? Ha! Nifanomboka angady tamin'ny rainibango teny an-tanimbary indray nga? Ha! Voalavo sasatry ny mena koa nge nareo ka saka matory avy no alam-bolombava e! Ah! Fa nisy inona indray tany Rabe a? Ah, hitadiavo fanafody aloha Ravelo fa aza ilaozanao mandatsa eo fotsiny a! Efa voa ve ny hafa dia mbola latsaina ihany e? Ay, marina kay. Ka nareo ange manontany basy amin'ny anglisy Rabe e. Marina tsy tena marariko. Efa fantatrao fa matanjaka noho ianao ilay olona dia mbola hifanandrinana ihany. Ny atody ve hiady amam-bato e? He, De zao ny vokany. Tena loso tiako. Aiza indray no hahita vola hitsaboana an'io ratranao io? Ny vola any an-tsana azy ity efa volan'ny tambazotra no nahodinkodina ko. Aa, ka avela ho tatahan'ny olona fotsiny ve zany ny rano ao an-tanimbary io Ravelo a? Avelanao izay tiany atao zany ny mpanararaotra a? Raha mbola Rabe koa ny Rabe lazaiko anao a, tsy manaiky lavo lefona aminy mora foana ohatran'izany kosa ka. Ah, marina mafy moa. Ny vato no manaiky anaovan'ny vorona maloto fa raha Rabe kosa aloha tsy hanaiky velively aho Ramatoa Ravelo a. Hein? Dia vato tokoa izany ianao izao ko. Tena marary ny tongotro marina. Nitondra anao nankaiza izao izany hamafisan-dohanao izany ka? Moa tsy voa roa tahaky ny voalavo izao ianao ka sady voa no lavo? Hein! Raha vitan'ny tanimbary ri-drano moa haninona fa naratra hatramin'ny tongotra ko. Laza ny vavanao ramatoa ty. Ianao izany ilay hoe taitaitra homamenaka ka aretin-kibo no azoko. Mba tsy zakako izany vavanao izany Ravelo a. Efa miady ho an'ny fananantsika ve ny tenanay mbola latsaina ihany koa e? Aa, tadiavo fanafody ny tongotro fa tena marary marina e. Ka hamonoana vantotra kosa handavoana gisa lahy. Ramatoa ty tena mandatsa mihitsy ka. Raha servita an'Anamalao ve hono dia hamonoana vantotra koa e? O Ramatoa Ravelo, fa manao izay hampiakatra hafa mihitsy ve ianao ty e? Izay ny tanjonao a? Efa maratra ve rangahy ty ny olona mbola latsaina ihany kosa? Tena voa mafy Rabe marina. Tena marary ny Mandehana vonjeo fandriana fa izay ilaozanao mivandravandra amiko eo e. Za ange tsy rainibango e. Ary mba ataovy anatra ho an'ny sisa ity miady aman'olona eny an-tanimbary ity. Ah, ka mandreraka ka. Angaha dia tena mafy loha loatra rainibango ny niafara tamin'ny fampiasan-tsandry ny ady e? A? Sa ianao kely aina indray no nanangan-tsandry mialoha? Ee, ka namely tampoka fotsiny ny navoazan'i Nedalahy e. Fa raha iny aloha no tratran'io angadiko lava lela be io, asa izay fibabababan'ilay Karl iny niala teo an-tanimbary teo, nandeha nody tany amin'izay nisy azy tany. Tsy ho sitrana eo angaha io tongotro io fa ho hitan'lah zany. Raha ny eny an-tambariko ihany no hamonoan'lah aho. Hein! Volan'ny tambazotra miretirety. Vola efa vita matavy zany e. Bay bay volamena hoa. Hitan'lah tsara angamba ireo tambariko be vita ketsy ireo. Hein! Volan'ny tantsaha daholo lety ireo a! Oadray! Fa ino ty mampimerery anao Rabe a? Aa ka. Sa mahafaly le tongotra maratra a? Hay raharaha notadiavina ny anareo ko. Eh, dia tsy ho vonoiko indray izany kalamena raha izany no izy ko. Oadray! Ianao aza ty efa salama be ko. Aa, o ramatoa ty a! Vonoy hisotroana rony Ravelo a! Dia efa salama ianao ko. Sady efa ela koa ange no tsy nisotro rony e! Aa, vonoy ramatoa ty a! Hum. Atendana kay ny anareo fa tsy aretina ko. Hein! Sao ary mba nandratra tena tany ianao ty Rabe mba hisotroana rona koa. Oh ramatoa ty a! Fikan'antitra a! Raha zay no izy a! Aleo vahano ikalamena, Rabe no manao ny hadalany ka ny koa no matimaty foana. Marina moa e! Ah, aza dia manidikiry ange Ravelo fa mahasosotra mihitsy marina e! Mandehana karakarao ny marary marina fa marary anie ny tongotro e! Mampime ahy ianao ty Rabe ka. Taratasy inona indray hoy ity naterin-dRabe tokotany vao maraina ity? Hum, efa mateti-piavy ohatry ny sotro kely koa izany ko. Mahery loatra mantsy ry zalahy eto an-tsapanana ireto raha hiadiko. Rasoloa hoe vakiana. Hum. Androany alakamisy faharoa desambra ho an-dRamatoa filoham-pokontany. Hum. Hum. Fitoriana indray ity alefan-dRabe tokontany ity. Nisy sakoroka indray izany teny an-tanimbary teny ka naratra Rabe e. Mba tsy nisy maty azako. Fa dia olona inona loatra re ny mponina eto Antsapanana ity no dia miady lava e? Isan-kerinandro dia misy fitoriana tonga foana eto amin'ny biraoko. Vao tamin'ny latsinainy ve no nalamina dia androany dia efa mahatonga fitoriana? Hum. Rahoviana ihany ary vao hiposaka eto Antsapanana izany tara-pahazavana vaovao izany e? Rahoviana vao ho afaka ao anatin'ny gejan'ny fifandrafesana sy fifankahalana ity tany ity? Rahampitso? Ah, aleo aloha hikarakara fiantsoana ho an'ny rainibango indray izany ko. Anjaran-drainibango indray izany izao no antsoina hiatrika fitsarana ety amin'ny biraom-pokontany raha Rabetokontany no nantsoina tamin'ny alatsinainy. Valin'ny fiakarana tokoa fidinana ko. Ah, miakatra an-dapa indray reto ny misotro kely. Eh, dia fihaonana an-tampon'ny andiany fahafiry indray izany izao no iantsoanao ahy ramatoan'ny lehiben'ny fokontany a? Voanjo mitohy izao fihaonantsika izao Rainibango a! Faly lava vany ka tsy lany amamiana e! Eo am-pelatanako indray izao ny familiana e! Aa, savasavao ny raviny mba hahitana ny fakany ramatoa lehiben'ny fokontany ô! E! Fa toy ny soron'afon'ny kialadala tokoa moa izany ilay miakatra fitsarana ety amin'ny fokontany ry izy mirahalahy ô! Sa hoe hazakaza-tsoavaly izy ity ka izay tonga aloha no arahabaina? Mba mandiniha fa olombelona manan-tsaina e! Sao dia ny vava indray ary nenareo no mandinika? Vao vy ny Rainibango no nahatonga fitarainana teto amiko no androany sahady dia efa miakatra fitsarana. Fehezin'ny lalàna nareo ireo sa nareo no mifehy ny lalàna e? Ka raha tsy misy ange ramatoa prezidanty ny lalàna tsy misy ny fandikan-dalàna e! Ary tokony tsy hampahafantarina olona ny lalàna fa arakaraky ny hahafantarany vao maika izy mandika lalànako. Izany hoe nareo izany ilay mpila voatsiary ka mampandihy ny marary? Ka nareo nge mitoto vary devolana ka maka fanahy koa e! Ny varin'ilay ary tambary aza saika tsy velona raha tsy ny rano tao amin'ny tambariko no nangalarin'lah a! Atsatoy amin'ny tany tsara rangahy ity ny tongotra a! Valala eny an-danitra avy ko hitomaniana asiana sira he! Mpangala-drano tratra ombodiomby elah zao! Za aloha tsy hanaiky raha tsy mandoa ny vola nitsaboana ny ratrako ramatoa prezidanty a! Hein! Lalaon'Ambohivory sy Besarety le ty ny antsika ka rava ray sy ray a! Teto angaha nisy fampandoavana onitra izany raha tapa-tongotra ny ombiko no kapainareo ka ha! Nefa dia omby lahy vositra iny no kapainao tamin'ny sabatra. Hodiana fanina ohatran'ny vatakorona ireny ramatoa prezida ô! Aoka izay nataonao tamin'ny hafa ihany no avaliny aminao e! Tsy aza adinoina ny andro ririnina arabe na tonga aza ny lohataona. Ny soa atao levenam-bola fa ny ratsy atao loza miantona. Eh, eh. Dia vato nampiametrahan'ny vorona maloto izany nareo ramatoa filoham-pokotaniko. Sa efa voahidy gadanà koa ny vavanareo ka? Ok tsia Rabe a, ok tsia a. Lavitry ny afo ny kitay. Tsy mpandray tsolotra ny aty Rabe a! Aleo nareo no mifanazava. Hum. Hatreo izay mandray ny fanapahan-kevitray. Oka fotsiny mba tsy hisy sandry hihenjana eto a! Tsy sanatria mantsy nareo ka akoholahy ka hiady an-kianja. Hum. Eh eh! Ikalamena aza ny ahy tao voatery nadaboka ny sotroina roniko noho ny tombok'angady nataon'ny rainibango ahy ihany izany. Eh! Tokony soloina koa ny akohako fa aa tsy lasa ka! Eh, hitako ny mahazo eny ery Rabeko. Ahatendanana ianao rangahy ty ah! Ny tongotra ve no voatoboka angady ka ny akoho no maty tsy fidiny ah? Efa zatra mihinan'ny volan'ny tambajotro le rangahy ty. Ny tany iny efa zatra mitsotra tsy afaka hivokona intsony Rabe ô! Ah, aleo ahody madama filoham-pokontany fa toa ohatran'ny fivoriam-borontsiloza izy ity ka akora lava ny be eto ka. Inona, inona ity mitari-dotsy ity Rainibango a? Marina izany ka, Eh, tsy misy miala eto raha tsy mazava ny resaka e! Eh. Mitady fanazavana tahaka an'ilay teny an-tanimbary nga nareo? Omeo lalana handehanako e! Raha hifandratry nareo an, dia any ivelan'ny biraoako fa tsy ato an. Dia efa miteny aho izay, miangavy anareo mihitsy aho. Miangavy anareo aho e, mandehana mihitsy mivoaka izao dia izao. Mivoaka! He! Fa mihevitra ny moana tsy loa-bava ve ianao Rainibango a? An? Rambon'omby tabaka ny aty a! Kely fa mafonja! Aza malaky mitsoaka fa mbola ho ela ny lalao e! Aa, tsy ady amin'ny adala eto aho e! Ny adala moa adala ihany fa ny hendry kosa mahalala mody tahaky ny akoho amin'ny andro hariva e! Ambeno tsara io ondrinao io fa mitady hihoatra ny fefy e! Ay tonga ianao? Hein? Ka nanao ahoana ny tany amin'ny fokontany? Iza indray no resy tamin'ny feon'ambenareo mirahalahy tao? Hum, eh, sendra izay taolam-be tsy mitapaka ity Ravero a. Hum. Fitoriana tsy ahitam-bokany iny ko. Ohatray. Ny volantsika fotsiny lany fa rain'ny banky tsy mety handoa ny vola lany rehetra amin'ny fitsaboana ny tongotry naratrany. Hay! Ramatoa nety filoham-pokontany koa moa amin'izay tsy mahita ambara mihitsy. Tsy ho azoko angaha la rain'ny banky hein. Raha mbola samy eto an-tsampanana lty mifankahita tava hatrany aza ihany. Hum. Nanantena ny manganana izany ianao ka sendra ny mangidy tsy telina a. Hum, dia ahoana izany ny hevitrao? Angaha. Ny volan'ny tambazotra izao ty a, efa kely dia kely sisa. Ny tarim-barim-bahoaka ty a, ritra tsy misy rano. Isika anefa ity tsy afaka ny hampidi-drano eny amin'ny tanim-barim-bahoaka raha tsy mandoa vola eny amin'ny tompon'andraikitry ny famoahan-drano. Hum. Hitambaran'ny vavam-bahoaka eto anie tsika Rabe fa tadiavo vahaolana haingana e. Tena loza ity Ravero marina ko. Tena loza mihitsy. Raisim-potsiny ohatry ny valala samborim-boky tsika raha izany a. Fa ahoana koa izany fitantananao ao izany Ravero a? Oay! Lany sahady ve ny volan'ny tambazotra? Vola be iny ve de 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 lany sahady kosa e? Hay! Izany hoe rehefa lany ny vola dia izany lazainao fa tsy mahay mitantana a? Ka. Hay! Moa tsy ianao ihany no midongy matavy isan'andro? Hum! Andevo lahy mahita fotsimbary ianao ka tsy mahalala honina amin'izay arotsaka e! Izao lany ny volan'ny tambazotra, akory atao? Hum! Ajanony ihany izany fa mankaleo ka, tena mankaleo mihitsy ko. Ka na leo ianao na tsy leo a, dia tsy maintsy resahana izany. Hein! Angaha azonao itsoahana fotsiny ny volam-bahoaka? Ianao indray aloha dia tsy avelan'ny olona ho afa-maina izany a! Efa mimenomenona ange ingahy Ramahefa omaly fa namono tena hono ny vary fa tsy misy rano e! Ohatray. Hum! Aiza ny président tambazotra e? Aiza ny président tambazotra? Hein! Izay ahitam-bahaolana izao no atao Rabe a! Ah, o Ravero a! Aleo aloha ho henonoina fotsiny ny fandehan'ny raharaha e! Rehefa mipoaka moa ny sarom-bilany, tsy hitsoaka. Hatray. Lazaina tsotra fotsiny hoe tsy ampy ny volan'ny tambajotra ka tsy afaka mamoaka rano ho an'ny tantsaha ny mpamily rano. Vita. Ody ô! Ody e! Aiza ny olona e? A, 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 mandrosoa ramatoa filoham-pokontany a! Mandrosoa e! Hay tokoa ianao no tao ramatoa filoham-pokontany. Mandrosoa e! Mandroso, mandrosoa re tompoko, mandrosoa ianao e! Ary tsy dia salama angaha ianao izany Rabe a? Ah, ka angaha Ohatran'ny miasa saina lava izany. Kôdikôdy lava, misy olana angaha e? Ah, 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 ary manana tsindrimandry mihitsy ramatoa ty a! Sa, sa inn le resaka izy Ravero teo? Aa, tsy izany ho'a ramatoa filoha fa somary ee reradreraky ny asa fotsiny aho io ko. Ay ee, ka hamonoy vatotra koa re izy madame Vero. Izay angamba no mety hahazoany aina ko. Antendahan-kanina ny an-dRabe e. Akoho efa firy no efa nidaboka tamin'ny antendahany io? Aa, aza dia manao izay mahamenatra anie ianao ramatoa filoham-pokontany io. Aa, fa izao aloha e, inona izato anton-dia anao azafady e? Hum, ka tsy dia hoe antony lehibe dia manahoana loatra re e. Nahoana hoa no tsy tonga mivavaka intsony isan'alahady e? Nefa raha misy angamba ny tena nafana fo tao amin'ny APV a, dia nareo no tena isany tamin'izany. Inona no mahavariana anareo ka tsy hita mamonjy fivoriana intsony koa e? 3 taona be izay? Aa, tena sempotry ny asa re ramatoa filoham-pokontany ô! Ny anay aza izao ny havavary ery andrefan-tanàna tsy vita intsony ko! Na andro alahady aza ve? Indray andro ange no mba angatahan'Andriamanitra aminareo mba hatokana ho Azy e! Ny herinandro manontolo efa esana! Miverena re manatevina ny APV antsika e! Ho avy indray ny toritenin'ilay ramatoa filoham-pokontany ity. Tsy misy asako saina amin'izany io. Ny volan'ny tambazotra koa izao no iasako saina e. Ary, ary iza tokoa izao rain'ny bango no toa tsy tazatazana e. Mahita amiko ialahy raha mifanena amiko ein. Ô Rabe a! Ô! Fa inona hoa ity mampiasa saina anareo e? Jereo fa tsy hitanareo hatramin'izay tokony hametrahanareo ny tananareo ange e! Ohatray! Vaky le vy Rabe a! Vaky! Aa, aa, ze atondehanao lazaina ramatoa filoha fa tsy afaky ny hihaino anao ela eto aho fa tsy de, tsy de salama loatra koa anie aho io e! Ka inona moa no hahatongavako eto Rabe afa tsy ny hitondra vavaka ho an'ity tokantranonareo ity e! Ay! Na dia efa nandoro ny fiangonana aza ianao ka namono ny mpanompon'Andriamanitra iray izay tena nafana fo dia tsy manadino anao izahay mpiray APV aminao e! Tsy tonga hiantso ny marina ny Tompo fa ny mpanota mba hibebaka. Humm, aninona aty tsara hoe ianao ramatoa filoham-pokontany? Avereno indray mandeha hoe e! Fantatro ny hatezeranao e! Na dia namono nahafaty an'i Tafita zana-drahalahinao aza ianao an, noho ny fankahalanao ny fivavahana, dia tsy manary anao izahay mpiray APV aminao fa mbola tonga hamerina anao hitodika amin'Andriamanitra. Ny heloka ibabohana mody rariny fa ny rariny itompoana mody heloka ara-be-tokotany io. Miverena, miverena hamafy fiadanana ao amin'ny Tompo. Hum, mirediredy angamba ity ramatoa ity ka. Iza koa no handany fotoana amin'izany io? Hesy. Eh, misaotra ramatoa filoham-pokontany ô. Misaotra tonga nanentana e. Aa, tsy misy tokony hisaoranao ny amin'izany e. Adidinay rahateo izany. Ny mba hialantsika ato anatin'ity ady lava sy fifandrafesana lava ity no anton'izany e! Indrindra fa ity tsy fifankazahoanareo sy ry Ingahy Rainibango ity. Matetika loatra mantsy nareo no miakatra fokontaniko. Ty koa filoham-pokontany miditra amin'ny tsy tokony hidirany. Mandrebirebitsy. Hamoa fota-mandry amin'ny olana mitranga eo amin'ny Rainibango rahalahiko. Ny ahy rehefa halako bika dia tsy tiako tarehy. Eh eh! Tokony handeha amin'izay ianao ramatoa filoham-pokontany sao tara eto fa ny resaka fitorian-teny mantsy toa lava dia lava ko ka tsy aleo mandeha amin'izay ve e? Ie, angata-dalana tokoa ary izy roa. Raha fintiniko kely izay voalazako teo izay dia tokony ialany ity mifanenjika sy miady lava ity e. Na izay filoham-pokontany mpandamina anareo aza mahatsiaro leo e. Voaray e! Ary mandehana amin'izay ramatoa a! Maty, maty aho fa amboleko fa lanin'ombi-dRabe. Ary tena tsy miandry omby mihitsy ange izany le ingahy mampiasa an-dRabe ity fa lozan'lery matory ety an-tsaha fotsiny e. Hum! Potika marina ny antsasaky ny katsako sy ny mangazoko. Hum! Tsy ataoko vita mora kosa izao ka. Hum! Tadidiko tsara ny kapan'lah ny ombiko indray andro iny raha nihinana ny fambolen'lah. Hum! Izay ataon'lah amin'ny olona ihany ny avalin'ny olona amin'lah izao ka. Hum! Laso, aiza le antsy-beako teo? Hum! Dia eto ka. Tonga dia tapahako ito lefika any ny tongotr'ity iray ity. Iny le ty a! Ah, zao le ty ny sahaza ny fananan'ny lahy. Mbola tsy mahefa ny valifatiko tamin'ny nandoran'ny lahy ny fiangonana sy namonoan'ny lahy ny tafita zanako le ty izany a. Mbola ny ain'ny lahy aza ny manaraka. Ary andraso. Leo taritina eo etsy amin'ny volon-drainy samy ty. Gauche, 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 gauche. Haingakaingana le marija. Gauche, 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 gauche. Oadray marina. Jereo ty omiko fa ao anaty volon-dRasamy sy Ramaria. Ary fa anakaiza ary le ngama e? Aleo esorina haingana fa hahita loza amin'ny rainy samy raha tratrany eo. Mandreraka. Eh, gosy, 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 mialà lesy teo ah. Gosy, tsy mihinana fananan'olona ry le manja ah. Ty marina. Ary, ary toa tsy eo ange le maritsy e. Fa nankaiza? Hum, tsy dia fanaon'ireto tombo ireto anefa ny mifanary amin'ny namany. Hum. Aleo aloha tairina malaky fa sao dia zatra indray ny samy eto amin'ny volony eto reto ka mandreraka mihitsy. Mailamailaka le manja a! Gauche! Mailamailaka lesy a! Gauche, gauche, dingana! Nalaky hitan-dRabe re tombony niroatra tao amin'ny tambolona samy reto fa raha tsy izany dia asa angamba azy adin'izy roalahy teo. Azo Aleo efenana ato ambadik'ity vohotany ity. Somokotra ery lery mandroaka ny ombiny miala teo an-tanimbolina samy. Mbola tsy hitany angamba le marija mitolefika ao an-tanimboliko io. Asa ze hanjo an'lah raha mahita an'io. Gauche, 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 chut. Ary, gauche, allez ici. Gauche. Ary, tena tia mitolefika eto an-tanimbolin'ireny bango ity anie le marija e. Izao ve no nanaovan'ny lany fananako e? An? Dia tapaka mihitsy ny tongony e! Very aho fananako marina. Biby tsy manan-tsiny no kapaina ohatran'izao. Mba tsy rariny kosa ka. Ny olombelona samy olombelona ve no mifandrafy dia ny biby no mahita loza e? Hum. Ary ho potika tsy misy ho raisina koa reto katsaka sy mangahazo ny lareto raha mibango an'io a! Gauche, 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 gauche! Ary! Haingana ry Lemanja hihinana ny volon-dray mibango a! Haingana! Ô le rangahy ty a! He! Sotasota ve zao sa fialonana e? Hay ianao mihitsy kay ny mampitondraka ny ombiny ao amin'ny katsaka sy ny mangazoko a! Loza ho an'izay nahatonga fahatezerana rangahy a! Inona koa izany e? Mbola tsy mahaverina ny vidin'ny lemarija nokapain'ny lalitra izany raha ny vidin'ireo katsaka sy mangazon'ny lahy ireo a! Ssy! Avelao ny ombiko hihinana an'izay hohaniny eo e! Fotsifotsy sy fanahy ohatry ny takatra ianao ity Rabe a! Ahoana e? Esory teo ary ombinao ireo a! Raha tsy izany dia misy lasa kitoza ny iray amin'ireo. Miteny aho izay a! Aza tairina izy, aza tairina e! Aleo hihinana izay laniny eo ry zalahy e! Ary ny henjana ny sandriko mihitsy izany no tadiavin'lah. Mangarom-biby an-davaka. Calme a! Calme Rainibango ô! Zao ve aho calme e? Shh! Mandehana mora tsy ho ditsiko e! Ze tonga aloha ihany no hano arahabaina. Makà aloha aina dia misotroa rano fa mbola misakafo ny omby e! Ary matiko ny iray amin'ireto a, tena matiko mihitsy! Mandingana iray eo ange ianao ahitako azy e! Matiko Mandingana aloha eo ange e! e! Mihetsema ery eo lahy fa antsy be no mitsena ny tongotr'ialahy io. Ho lasa ohatry ny omby tapa-tongotra koa ialahy. Teny aho zay a! Omeko ny daka miodiny le rangahy ty hipitika any ny antsibe ny tanana iny. Iny ry tatazo e! Ay marina! Ohatray! Zany e! Ary toa mamely tapoka izy zany. Mbola aiza ny azo an'lah? Tena tapoka. Tampoka ny andilako marina. Ay, tena marary ny andilako. Ah. Tsy nampoiziko indray ny fiavian'ny daka mandrivorivon'ny tary iny. Ka voa elah zao ka. Ho kapaiko amin'ity antsibe an'lah ty ihany ny ombin'lah a. Hein. Tandremo kely a, avelao kely ny ombiko ranga ty a, avelao a, avelao Rainibango a. Mitsangana ange elah eo raha tsy te ho faty hanaraka ny tafita zanako izay nidoran'lah niaraka tamin'ny fiangonana e. Kay marina. Kolikoly le ty nahafaka an'lah tany am-pigadrana. Satria tsy manam-bola Rainibango rahalahin'lah dia niala maina teo anatrehan'ny fitsarana. Andro any kosa, zakao le ty ny valifaty a. Mitsangana eo nge, mitsangana nge e. Zay indray le feo. Zany e. Elah no efa resy teo anatrehan'ny fitsaranako. Kolikoly le ty reny a. Zany nen'lah rehefa tsy manam-bola e, tsy mahalala olona any amin'ny fitsarana. He! He! Matimaty foana ohatry ny valala ny samborim-boka ny zanaka. Ha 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 ha! Nahafaty omby folo aza elah a. Tsy raharahako lty a! Eh! Raha vitan-javatra ohatr'izao ihany ve ny mipita rano Rabe dia nahasarotina ny sambo a! Hein? Ny heloko hibabohana mody rariny fa ny rariny hitompoana mody heloka. Tsy hamono ny ombinao aho fa te hanala anao amin'ny fahamaizinan-tsaina. Marina tokoa fa ny masoandro tsy niaraha-nijery ary ny volana tsy niaraha-nandinika. Na izany aza, aoka ny andro mazava mba hiraisana. Eh, eh. Ah, henoy aloha e, dia ilay hazavana itoeran'ny rariny sy ny marina. Tsy sanatria hoe tsika ka zanaky ny fahamaizinana fa isan'ireo zanaky ny mazava. Aiza ilay hafanam-ponao fahiny tao amin'ny APV-ntsika fony niara-nivavaka Rabe a! An? Ny fiangonana aza efa nidoro anareo ko. Hum. Mandehana mody fa roahako mora hiala teto an-tanimboliko ny ombinao e. Hein. Ô Rainibango a! Inona e? Efa nafaty omby iray ve ianao tsy hanafokeloka? Raha tsy zaka be loha ny eto ka amidinao mora foana. Hein. Mbola ho ela ny lalao fa aza asiana ratsy ny kianja e. Zay ihany. Mainka tsy faingana toy ny dian'ondry, soavaly tapa-kofehy ity ka miridana tany malalaka. Ohatra marina, tena ahoana moa le hira le nataoko iny? Misy hoe toaka, ah tadidiko. Ny toaka fahavaloko taloha oh, nanjary namana mpanabe tsy foko Reo olo tiako zay manana fitia oh, Zarako azy ianao katrikatrio Analako azy tsy vazy fa Fa rehefa tsy mamo ianao oh, matahoa be vava Andraso aloha fa efa eto amin'ny birao nge izany. Ody, ody e! Ody ramatoan'ny filoham-pokontany sefo a! Ody e! Dry, nanomboka oviana indray ny mamo mankaty amin'ny biraom-pokontany? Ka. Aza dia manondrana ange Rabe ô! Haninona ity? Manahirana e! Hanantitra fitoriana indray? Tsy efa nafarako moa ianao tamin'ilay nivangiko tany an-tranonao indray andro ry e? Varatra ro zany fa tsy. Ka tsy misy vokany izany ny vavaka sy firariantsoa ary ny mba fampianarana kely nataoko tany an-tranonareo? Aa. Mandehana mody. Ka izao. Tsy hisy handray an'iny fitorianao iny eto. Ampandrosoy ao amin'ny birao anao aloha ramatoa filohan'ny sefokontany a! Ka zao, ampiharo ny lalàna, ampiharo hoa ny lalàna a! Zay ihany. Tsy misy mody eto raha tsy ampianao antsakany sy sy andavany ny lalàna. Tsy misy mody eto ramatoa sefo filohan'ny fokontany a. Efa taona izay no naha filohanao saingy tsy misy zava-bita e. Ampiaro ny lalàna ramatoa filohan'ny fokontany ô. O Rabe a! Mba atao am-panajana kosa ny fitakiana e! Ka ela loatra. Tsy voatery hidina an-dalambe sy mamo toa anao izao ka hivazavaza ary hanangana totohondry no anaovana fitakiana. Raha fahadisoana toy izao ny endri-pitakiana ataonao dia tsy hahita rariny velively ianao. Aa ka. Hajao ny hafa dia ho hajaina ianao e! Ary aza mitabataba eto am-baravaran'ny biraom-pokontaniko eto fa mankaleo. Ka ahoana indray izany e? Mitomany hajaina angaha ramatoa filoha e? An? Manetre-tena Mba ho asaratra e! Ny fokontany didiana ho azy ty tsy voafeno akoriko. Barana any e, tena barana any, samy manao izay ahitsy ny lohany ny olona. Azonao izany? Iza indray izao no tapenam-bava tsy hiteny ao ka? Ampiharo ny lalàna ramatoa filoha, aleo hahita any daholo ireo. Lazao izay atondianao fa za be safary eo e. Aa ka. Hitondra taratasy fitoriana indray ny bango indray angaha? He. Tena lasa mpifahavalo mihitsy izany nareo mirahalahy ty e. Inona tokoa moa ny antony hanenjehanao ny fivavahana kristianina teto an-tanàna ka nahatonga anao handoro fiangonana sy namono an'i Tafita zana-drahalahinao e? Ka tsy miditra amin'izany aho ramatoa. Aiza re Rabe ianao ilay mpanompon'Andriamanitra nafana fo fahiny tao amin'ny APV antsika e? Fa vahiny izany ko. Ianao no isan'ny président-n'ny APV antsika fahiny ary navitrika dia navitrika tamin'ny fitarihana fivoriana sy ny fanaovana hetsika isan-karazany. Rano mandalo an-damosin'ny ganagana daholo ve ireny? Dray, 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 non, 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 non. Aza fohazina intsony lasa ramatoa filoha sefo-fokontany a. Aza fohazina intsony. Ary aza avadika ao ny resaka ramatoa filoha. Ny ahy dia zao ihany. Ampiharo, ampiharo ny lalàna zay ihany. Ataovy fokontany tsara tantana ny fokontanintsika e, eh. Aza ve rangako ny olona tsy afaka hitondra ny hetahetany mihitsy? Ento ny hetahetanao e, ento ny hetahetanao. Mbola nanome fahafahana anareo haneho hevitra Rabe a. Ka. Lazao izany hetahetanareo izany e, lazao. Ka zao ka, raha tena filoham-pokontany a, raha filoham-pokontany mahay mandamina ny savorovoro eto amin'ny fokontany izay didinao aloha dia ampandoavy onitra. Azonao izany? Mpandoa vonitra amin'ny ombiko novonoiny ny rainy, raim-bango tsisy saina iny. Hodiana tsy hita toy ny mivatak'orona ve ireny e? Hss! Fananako ve rangaha ripaka, ary dia ripaka mihitsy e, ripaka. Ampiaro ny lalàna e, ampiaro mihitsy ny lalàna ramatoa filoham-pokontany ô! Aa, tsy miraharaha izay adinareo any aho Rabe a. Aa, Alamino any ny anareo. Ny toetra tsy mendrika ohatran'izao ve no mba asehonao eto amin'ny biraom-pokontaniko e? Ka ela loatra ko. Tsy misy taratasy fitoriana izao eto amiko. Tsy fanajana filoha. Ko raha tsy 203 tahaka ny toaka ity raharaham-panjakana ity ka hitondranao ny hamamoanao avy any. Ka zay tsy Alamino any ny anareo e! mahita zavatra intsony e. Rehefa misava ve ny toakanao tsy hilamina ihany ny raharaha? Mamo indray Rabe a! Ah, zao koa e! Andeha koa ny tenanay a rehefa tsy omenareo rariny, andeha zay. Ampiaro, ampiaro ny lalàna e, fokontany e, ampiaro ny lalàna. Inoako angamba fa efa sangy mihoatra ny loha izao ataon-dRainy Bango izao a! Aiza ve rangahy omby roa avy hatrany ny iray maty ny iray andro? I Nety filoham-pokontany koa amin'izany tsy misoka-bava eo anatrehany. Tsy avelako vita mora rangahy izao a! Ah, hitako ny hevitra. Hum, misy an'ireny andian-gisa hamanganan'ny rainibango ireny a, mihinana ny voliko eto. Hein, ny anana voleko no ianaran'ireny hohanina. Aleo fa hotifiriko poziny ireo voliko ireo ka. Ndray andro ihany ireo dia mitsipaka. Ho feno ny vilany rainibango a. Na ireny andian-gisa mangana rehetra ireny aza tsy hahaverina ny vidin'ilay marija sy ilay manja mihitsy e, izay nokapainao rainibango a! Izay ataonao amin'ny hafa ihany no ataon'ny hafa aminao e! Fa inona ary no mahazo an'ireto gisa sokanako tsy mahazaka ny lohany ireto e? Aiza ko, tsy ahoany tsy ahoanao dia mitsipaka ho azy ny sasany. Jereo koa nge le gisa lahy lehibe indrindra fa nitsipaka e. Odry, eo koa le gana lahy ray fa vita matavy. Fa loza inona re ty e? Sa misy aretina miparitaka angaha eto an-tanàna eto? Aa! Nefa ange ka efa vita vaksiny daholo ireo gisa sy ganako ireo e! Hum! Dia atao ahoana izany izao ireto fatin-gisa sy gana be dia be ireto? Atao be ambilany e! Hum! Marina ireto raha ho lany. Eh! Very hafananako. Very e! Ripaka! Tena ripaka! Eh, Dry, eh, tsy poizina ve izany mahazo azy izany e? Tena poizina. Eh, dia taiza no nahazahoany poizina? Hum, mazava. Voky be izany gisa izany. Izany hoe nihinana ny volon-dRabe teny an-tanimboliny teny izany no nahazahoan'ireto ny poizina? Hum, hum. Dia hifampisompatra ohatr'izao foana izany no atao eto an-tsampanana eto? Hum. Mahalailay fonosana lahy Rabe ka hahita an'izany taolam-be tsy mitapaka izany a! Ho hitan'ny lahy kely ny valin'izao. Andraso. Aleo hafatratra ato anaty kitapo dia aterina eny an-tokonam-baravaran-dRabe rahalina. Hum. Reto no tsy haharitra elah dia ataovy be ambilany le ty a! Hum. Sady ngamba efa tsy nisotro rony ela be lery ka ny gana mangisako no tsiriritin'i lery. Ateriko any reto ralina fa ho hitan'ny lahy kely izany. Oh, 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 tena maraina za ty ny andro. Hmm. Aleo aloha hiarina hijery ranombary eny an-tanimbary ka. Mhm. Ohatry. Ary iny ny tiana terin'ny olona vao maraina anaty kitapo eto tokonam-baravarana ity. Mhm. Aleo jerena hoe. Ah, to, to fatin-gisa sy fatin-gana iray kitapo. Misy olona tsara fanahy tonga manatitra fanomezana ety am-baravarako vao maraina a! Misy atao reto ka! Velombelona aina indray ialahy Rabe nahazo an'ireto a! Ary tsy atao rony intsony ireto fa tonga dia atao saosy mihitsy ka! Hum. Aza dia midaladala ange Rabe a. Hmm? Fatin-gisa sy fatin-gana tsy fata-piaviana ka atao saosy atao saosy. Te ho fatin'ny poizina. Angaha ianao no nieritreritra e, poizina? Fa fa taiza no nahalalanao fa poizina no nahafaty an'ireto gisa aman-gana iray kitapo ireto ka? An? Hum. Mbola tsy mahefa ny vidin'omby iray ange ireo Rabe e. Ah, hein. Zany hoe nopoizininao zany ny gisa aman-gana an-dRainibango? Mety saingy saingy tsy mahafa-po. Fa mbola tsy mahafa-po ahoana Rabe a? Ah, zany ka. Moa tsy efa ripaka ny gisa mangana ny rainibango? Moa tsy efa vita ny valifatsika? Tsy mahafa-po satria tsy mety atao ao am-bilany ireo na iray aza. Tokony darohana tsirairay fa tsy nopoizinina e. Aa, ohatran'izay efa mandry ny laoka atoandro sy hariva Ravero a. Ah, mbola tsy may afera ianao ka. Hum, zay indray ny atendanao Rabe. Ee. Gisa mangana matin'ny poizina ve dia atao saosy e? Ah, fa hono hoa aloha. Ah, oviana ireto no nopoizininao Ravero a? Ah? Efa omaly hariva ireo no voan'ny poizina e. Ah? Fa ahoana? Tay, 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 tay. Efa miparitaka amin'ny vatany iray manontolo anie izany ny poizina e. Ah, tsy azo karakaraina intsony ireto Ravero a. Tsy azo atao intsony ireo. Fa saika hitona tao tsaky angaha Rabe? Ramatoa. Ho fatina tendanao ianao Rabe a. Dia atao ahoana aloha reto fatin-gisa sy gana reto Rabe a? Izany ve dia olana Ramatoa ty a. Andraso. Andraso an, andraso maizina ny andro dia atero any an-tokonam-baravarany. Rehefa tsy azo hohanina, tsy aleo averina any amin'ny tompony e! Eh, hevitra tsara tokoa aloha izay e! Fa izao, mhm. avadika kely aloha ny resaka. Inona indray izao no resahanao ka? Sao dia resaka tsy nanan-kanina fa mandeha... Ny anao koa Rabe dia atendana foana ka. Ah, ka... Hmm, ahoana ihany ny fandehan'ny volan'ny tambazotra ity? Za indray le volan'ny tambazotra. Volan'ny tambazotra, vola... Ah, ny olona aza efa mangina daholo ka ianao indray ity no toa mamofota-mandry. Aza mamofota-mandry Ravelo fa mandreraka a! Mandry tsara ny fotaka eny an-tanimbary fa ritra ny tanimbarim-bahoaka. Ary efa miaka-bokatra angaha izy izany Rabe no fenofeno anie ny kitapo e! Manahoana ianao Ramatoa Filoha a? Manahoana nareo? Angaha hita intsony ity tsy fisian-drano eny an-tanimbary ity e? Izany indrindra ko. Ae, vomanga naterin'i Lengama vao maraina teo ity amin'ny kitapo ity e. Ay! Efa vokatra mantsy ny vomangana eny ery andrefan-tanàna ery e. Hein? Ary mandrosoa fa ahoana no mandalo tanàna misy havana fotsiny e? Aa, mbola maimaika fa aleo atao zandrin'ny aoriana e. Anjarako indray izao ny mamaly faty anao Rabe a. Nanapoizina ny gisa aman-ganako ianao tsy mahalala matiko. Hum, mino aho fa efa tapi-mandry daholo izao ny ao an-tanàna. Raso, leo hitsambikina moramora. Zay. Soa ihany aloha fa tsy niompy alika ingahy Rabe. Ary aleo hanaraka an'ity sisim-pefy ity fa sao dia hisy hatsikaritra eo ka. Ripaka daholo anio alina ny kisoan'lah Rabe a. Izay ataon'lah amin'ny olona ihany ny avalin'ny olona amin'lako. Hum, ity varavarana ity aloha no tsy maintsy poirina. Otry. Midy lakile be nge izany e! Ndraso, ty misy hevitra haingana dia haingana rangahy. Aleo ampiretina ity sigara ity. Zay. Oay, misy zavatra adinoko. Tokony asiana fonoka aloha ny varavaran-dRabe mba hasondritory azy. Aleo akatona moramora ity varavarana ity. Eto amin'ity lodoko ity no ametrahana azy. Sondritory tsara Rabe amin'izao ka amin'ny 9 ora atoandro vao tafarina ao am-pandriana ao. Ary aleo atomboka amin'izay ary ny afera e. Tonga dia tapenana kapoaka daholo ny vavan'ireto kisoa ireto mba tsy hahafahany migiaka. Ary aleo asesy amin'izay ny matavy indrindra. Bye bye ny vola be anao Rabe a. Dray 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 dray. Oh dray. Inona ireto raha mandriaka eto amin'ny valakisoako ireto? Ary misy zavatra tsy milamina izao an! Dray, dray, dray marina. Inona ireto kisoa maty ripaka ireto? Maty, maty ny fananako marina. O Ravelo a! O Ravelo a! Very tsika e! Ahoana tsara hoe Rabe? Avia ianao e! Andrikako! Jereo! Fa inona ireto kisoa maty ripaka ireto? Jereo e! Ra, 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 ra mandriaka? Tena loza ity marina. Fa na tena nateraka hisotasota ve ianao Rainibango a? Tena ataonao nify solon'ny nify tokoa ve nanapozinako ny gisa mangana anao e? Hitanao sa e? Avy aminao ihany no anton'izao Ravelo a. Avy aty amiko hoe? Eny hoa. Moa tsy avy aminao? Raha tsy nandoro ny fiangonana kristiana sy namono an'i Tafita zana-drahalahinao ianao Rabe a, tsy hisy fifankahalana sy fifandrafesana toy izao teo aminareo. Ee, mangina ianao e. Ianao no loharano nipoiran'ny fifandrafesana Rabe a. Oh, Ravelo a. Ianao! Oh, Ravelo a. Fa ianao izany mankasitraka an'izao valifatin-dray mibango izao izany ianao a? A? Ah, ah. Ka mandehana ary mamitram-pihavanana any aminy e. Ahoana? Mandehana mitorotoro ravina. Malalaka dia malalaka ny fony ny toeran'ny fifamelan-keloka e. Azafady a, tsia, hein, tsia. Tsy misy fampihavanana vita mora izany amin'ity fiainana ity Ravelo a. Aa. Ny ahy rehefa fahavalo a, dia fahavalo. Andray. Andry mijoro ny aty ka tsy voarodan'ny tafio-drivotra mahery ramatoa ity a. Hein. Ay. Dia mbola ho azo tohizan-kazo ary tady tohizan-tady ihany ve ity fifandrafesana eto amintsika ity sy Rainibango ity Rabe a? Ah, ka... Ah, efa leo ny andro ririnina ka te hiaina amin'ny hafanana be lohataona Rabe a. Oh, ramatoa ity a. Dia hilavo lefona, a? Ah. Raha izay moa ny sitrakao dia ho tanterahana izany ko. Ny tenako moa kofehy manara-panjaitra ihany ko. Masa-bary mahity kitoza io ka ah izay tapakao dia tapako e. Na izany aza, na izany aza ramatoa Ravelo an, dia tsy hamela mora antsika Rainibango ein. Aiza ve re olona ko? Dia hilavo lefona aho ve ramatoa Ravelo? Mhm. Ny vola be an'ny tambazotra lany, ny kisoa saika andoavana azy ity maty ripaka. Loza. Ny fony, ny fona aminao Rainibango. Nanenenako ny namono an'i Tafita zana-dralahiko e. Nanenenako ny nandoro ny fiangonana kristiana. Hagegena daholo ireny ka. Hagegena tsy ahitana fiadanana Ravelo a. Hilavo lefona hoe. Koa. Mbola tsy misasaka akory ange ny fari-dranomasina hiampitana dia hiverin-dalana ianao Rabe a. Ah, na hilentika aza io masoandro io a, ka hanopy ny haizina ety amin'ny tany ny alina, tsy hilavo lefy ny Ravero e. Ah. Ahoana hoe? Mbola hikiry hamaly faty aho Rabe a. Hamaly faty aho ahy e. Ah, ah. Ramatoa Ravero a, tapaka ny hevitro fa zao dia zao ihany dia hanao tari-dositra ka. Tsy maintsy hialana eto Antsapanana raha tsy te ho tondroin'ny olona molotra eto tsika marina moa. Izaho kosa aloha tsy mba tahaka anao Rabe a. Ah, dray fa ahoana ramatoa tsia? Mbola hikiry aho, hikiry hamaly faty ahy e. Izany. Hamaly faty? Ie. Tsy avelako Rainibango raha tsy lasa lavenona e. Oh, ramatoa Ravero. Lasa lavenona miaraka amin'ny fananana. Tazatazano ihany ny manodidina Rabe fa sao misy olona. Tazatazano e. Shh, moramora ianao e. Tsy misy atahorana intsony fa efa efa mangina be e. Ay. Aiza? Aiza le briquet teo andrehetako ny tafon-tranon-drainibango aiza e? Inona ary izao zavatra midoboka any ivelany any izao? Ohatry ny matetika koa izany a! Sa mety voalavo mifanenjika kosa angamba? Avo dia avo koa ity tafontrano ity Rabe ka tsy ho tratra. Andraso aloha e. An, anano satra ny hanipy afo alefa ho eny. Inona ny vahaolana Rabe fa ho taitra eo ihany Rainibango a. Andraso aloha. Io, misy laona io tandrifin'ny varavarankely io e. Hay, an. Io angamba no bataina anakarana an'io tafontrano io. Malaky ianao Ravero a, ampy eo fa ohatray mavesatra be izy izany e. Eo ary e, miara-manisa telo dia miara-mibata Rabe a. Isa, roa, telo. Tena olona kosa rangahy izao ivelany eo izao a. Andraso e, aleo angarangaranina. Hum, reo. Reo fa misy olona roa miakatra eo ambonin'ny laona dia mandefa zavatra ao an-tafontrano. Huh, hanao inona hono izy izany e? Ary tratrako reto androany. Huh. Atsipazo amin'izay Rabe a! Atsipazo ilay afo hirehitra andoro ny tafotranon'ny Rainibango. Haingana ianao! Iny ary nen'lah Rainibango ô! Iny koa ary mba tatazo nen'lah Rabe a! Kay, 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 maty a! Vono lohako marina fa, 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 fanina Ravero a! Eh, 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 ilefa ho aiza ianao Ravero a! Tsy maka izy ity, tsy maka izy! Mbay lalako e, mbay lalako! Ho aiza? Eh, mbay! Tsy mitsoaka intsony eo Ravero a! Androany ny fotoana hamitako ny valifaty. Valifaty hoe Rainibango. Eny lety, firy taona androany lety no nandoro an'i Lany tafita zanako niaraka tamin'ny fiangonana? Ah, Valio ahy e! Valio ahy! Fa ekeko fa za tokoa no nandoro an'i Tafita zanakao niaraka tamin'ny fiangonana kristiana nefa mifona Rainibango ah. Dia izany ve no anton'ireny fifandrafesana teo amintsika mirahalahy ireny kosa ka ny valifatinao? Androany ny fotoana hamitako ny valifatiko Rabe a! Efa ela nikasa ny hanapitra ny ainao. Mifona Rainibango ah. Saingy noho ny tahotra ny fanamelohan'ny lalàna dia niahotra aho. Androany kosa vitaiko izany. Mifona e! Ka mialoha ny hanaperanao ny aiko dia misy zavatra mba hampatsiviko anao Rainibango a. Alefaso aman-deny io ry haingakaingana. Zao a. Haingana e. Tsarovy fa iray APV anie tsika fahiny e. Dia maninona e? Fiangonana iray no niarahantsika mivavaka ko. Ny iray aina, ny iray vatsy, ny iray tafatafa, ny iray dinidinika Rainibango a. Nifampihinana ny manta sy ny masaka e. Dia dia sahinao ve ny hanapitra ny aiko Rainibango a? Na dia ny maha mpiray tampo antsika fotsiny aza ve rangahy dia Diso fantatro izany Rabe ô! Hitanao aza izany ko! Saingy namono biby tsy nahafaty ianao ka ifoteran'ny rambony izao. Ao, ao, miondrela ity a, miondrika! Marina e! Miondrika e! Hitan'ny lahy tsara ity antsy maranitra tanako ity. Ohatra ny marina. Ity no anapahako ny tendan'ny lahy io. Miondrika le ity fa mandeha ny fotoana, miondrika tsara ialahy. Ah, satria ho faty any dia Izay mihitsy ka. aleo mba hivavaka farany na dia na dia mpanota aza ray Vavainga mpanota. lahy, vavainga lahy. Rabe o, dia ho faty ve ianao e? Enga. Aiza no hahita vola andoavako ny an'ny tambazotra raha maty ianao e? Marina ianao Ravero a, marina. Ah, vita velo ty le vavaka, Ah, vita ve? Veloma, ve, ve, veloma ianao Ravero a. Aza aloha intsony ny volan'ny tambazotra e. Eh, marina lahy. Henoy tsara ary ny fikasokan'ny antsy manapaka ny tenda lahy a. Isa, roa, te, Papa! Papa! Tafita, fa, fa angaha mbola velona lahy e? Tsy sitrak'Andriamanitra izao ataonao izao ry Papa. Tafita, ialahy tokoa ve io e? Fa angaha lahy tsy efa may niaraka tamin'ny fiangonana nidoran-dRabe e? Soarika matotoa an'lahy io e an? Tena za tokoa ty ry Papa. Velona fa tsy maty araka ny fiheveranareo. I Tafita! Satria noheverinareo fa maty e. Velona tokoa ary tonga hampihavana e. Fantatro anie fa za ny fototry ny ady sy ny fifanenjehanareo e. Fantatro ihany koa ny valifatin'ny Papa aminao Rabe a. Noho ny nandoroanao anah niaraka tamin'ny fiangonana no anton'izao korotan-dava izao. Ady etsy sy eroa, isaky ny mifankahita dia mifandramatra, hifamono ihany. Ankehitriny kosa ravo izany satria tonga hampihavana. Dia izay voalazan'lah izay tokoa ny anton'ny ady isan'andro eo aminay sy Rabe letsy e. Efa ela ny saika hanapitra anay an-dRabe saingy matahotra ny ho melohan'ny lalàna e. Ary mbola ao ihany koa Ramatoa Filoham-pokontany izay anisan'ny manakana mafy ahy tsy hanao an'izany amin'ny maha olon'Andriamanitra. Saingy tsy lefitro letsy izany ka izao niroso tamin'izao zava-miseho izao aho. Tonga anefa ialahy ity hampihavana ka ahafahako ny heloko Rabe rahalahiko e. Satria ialahy tsy maty fa velona soamatsara dia mamela ny helony aho. Eh, za koa torak'izany Rainibango a. Ah, mamela ny helokao aho. Aoka hivalona any ny lasa fa manomboka hatreto kosa dia mba mpanjaka ny fihavanana tsika mba hitoeran'ny fiadanana e. Marina izany e. Mahafinaritra tokoa ny olona rehefa mihavana e. Marina izany indrindra izany indrindra. Eh, irak'Andriamanitra mafy fiadanana ho an'olona tokoa ny fahatongavana ao ety an-tany ry Tafita. Tsapa mihitsy ankehitriny fa miaina ao anatin'ny fiadanana izay. Za mihitsy leroa. Foana ilay fifandrafesana sy fifankahalana e. Manomboka anio a, dia hiorina amin'ny finoana an'Andriamanitra izahay, fa izany ny lalana hivoahana amin'ny ady sy ny fifankahalana e. Ireo olona izay niaina tao anatin'ny haizina dia indro fa nahita hazavana lehibe e. Tonga hampihavana. Ny fihavanana no sitrak'Andriamanitra ho tanterahantsika e. Rehefa mihavana isika dia miadana. Miadana ao anatin'ny fiarahamonina mirindra sy milamina. Eh, tsy misy ohatry ny manara-dia an'Andriamanitra ry izy mianakavy a. Aoka isika hijoro mandrakariva amin'ny finoana an'Andriamanitra e. Aoreno tsara ny finoanareo mba hisian'ny fiadanana mandrakariva. Tena tsara kosa iny fandalinam-pinoana nataon'i Tafita tao am-piangonana androany iny Rabe a! Tsapako hoe be dia be mihitsy ny zavatra voaraika androany raha vao nivoaka ny varavaram-piangonana aho. Tena za koa nahatsapa fa na ingahy Rainibango aza hitako liana dia liana ery nanongilan-tsofina ny aiko. Izany mihitsy e! I Tafita rahateo koa moa mahay mampita hafatra e! Tonga hampihavana tokoa Tafita Ravero a! Hatramin'ny nahatongavany teto ange ka nirindra sy nilamina ny fiainam-piarahamonina e! Hum, tato ho ato aho izao a! Tsy dia nahare savorovoro politika intsony. Hitanao ary izany ko! Ry ingahy Ralay mpanao politika ngeza laza toa nangina tanteraka ko! Hitanao izany ko! Ry ingahy Azily mpanao asa ratsy nikoizana aza toa nanatsahatra ny asa ratsiny. Toa hita soritra eny amin'ny endriky ny olona ilay fifankatiavana e. Tena marina izany. Izany ianao mandeha eny an-dalabe izany anie, mhm. tsy misy olona izay tsy mitsiky aminao e. Eh, rahoviana indray raha no hisy mpampihavana ho tonga kosa e? Izany mihitsy e. Amin'ny taona tsy fantatra. Tena tsy nampoizina tokoa izao fiovana lehibe amin'ny fokontany misy antsika izao Ravero a. Ee, ny irariana dia ny tohizan'izao fihavanana izao mandrakizay e. Ny an'izany mihitsy e. Mm, mangatsiaka ity sakafo Rabe fa ataovy a. Ah, tena hihinana tokoa fa mbola mahavoky be ilay resatsika teo Ravero a, marina moa. Ay, dia hohaniko izany ny akoho roniko. Ho avy indray ianao Ravero a. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Tonga mpihavana. Nosoratan'i Vetso Nivoary, novelomin'i Rakoto, Sinez, Bruno, miaraka amin'i Anjariliva sy Oly. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa.